vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaiko anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo tofatry ahitanao ireo fidorona vavolombelona maro no ny asa mahagaga nataonandriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandeha tantety tsy mba asa dia amin'ny fo feno fifaliana no hidiranay ato anatin'ny tokantranonao ampanajana ihany koa tompoko a na izan'izy ianao mandray an'ity fandarana ity manona ny fiadanan'andriamanitra ihany koa atsika rehetra ary miarabanao amin'ny anaran'ny jesosy miaraban'ny pasteur Alvarez miaraba anao pasteur Tovinarivo Votrimarivony ary maraba ihany koa isika manaraka amin'ny alalan'izao fandaran'izao na amin'ny réseaux sociaux na amin'ny fahitalavitra na amin'ny onjapeo miaraba ihany koa ny teknisiana mbadimbadikeo anaiza misy anao dia tononao anao ny fahasoavana fitahin'andriamanitra fanambinana ary ny fahasalamana ho anao sy ny ara-pananao pasteur ivavaka tsika ty ampiandohana naizanaiza toerana misy anao dia ivavaka resaka fanasitranana mihitsy no resantsika eto raha ohatra hoe misy fanaintaina anao anatin'ny vatanao na misy aretina somary sarotsarotra ny manasitra anazy a tadadio tsara fa ny diakapoka tamin'ny tompo a dia mbola tsy lefilaza akory na eto Koweït ianao na eto Dubai a na eto France na eto Allemagne na tia New York tia États-Unis tia na eto Comoro Seychelles Mauricia Afrique du Sud atia Portugal na any amin'ny firenena maro samihafa takony hoe any Liban sy amin'ireo tany arabo zay be lehibe ny malagasy any dia ivavaka ho anao zay ny andriamanitra ivavahantsika dia araka ilay voasoratra hoe tsy andriamanitra ny akaiky ihany fa andriamanitra any lavitra any ihany koa izany ary naizanaiza ingonany rona telo amin'ny anarako izy dia eo afovoany noho izany izay aty Madagasikara ampianatra anao makasika ny finoana izay rehefa avy eo dikan'izany zao mpanompon'andriamanitra hitanao zao dia tena ho anatin'izany finoana zany mihitsy matoa ampianatra n'izany rehefa avy eo noho izany raha toka marary ianao ny lohanao zao mety hoe tena manaintaina be mihitsy dia ivavaka anao zay mba nasitran'ny tompo anao na misy aretina mikiky mendalana any anatin'ny vatana na fivitosana dia ivavaka tsika ho anao mety fanandalo fitsaboana maro samihafa ihany koa natao ny scanner natao ny karazana analyse ny radio maro isan-karazany dia tsy tataratra ny aretina reny tompoko ny atao hoe asana devoly ary ny asana devoly reny dia mila hery surnaturel dia ny herin'andriamanitra no manasitrana an'ireny ametro tanana faritra marary anao raha eo amin'ny anaran'i Jesosy no iraisana saina amin'reto vahoakanao reto na eto Madagasikara na ty ampitan-dranomasina ty miantso anao zay satria zay mahalala fa ny andriamanitra ivavahanay dia andriamanitra ny nofo rehetra ary tsy misy zava-mahagaga zay tsy hainao atao ianao koa dia efa napolisika mihitsy manao hoe antsoy aho dia hovaliako ianao ary aneoko zavatra lehibe sy sarom-pantarana zay tsy fantatrao zany eny tokony tompo mahatonga anay miantsoantso hoe ankehitriny andriamanitra dia tena mino zay fa andriamanitra mpamonjy ianao andriamanitra mpanasitrana ianao andriamanitra mpanafaka ianao mpamela heloko ianao manoloana indrindra ny aretina mahazo andretolondreto ao amin'ny fivitosana ao ireo fanamanaro-tsarona ao ireo fanaintainana ao ireo karazana tazo sy aretina tsitra-panafody amin'ny anaran'i Jesosy no andidiko ny aretina amin'ny olona io miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mianapiteko an'ireo fanamanaro-tsarona miala satana amin'ny anara maheran'i Jesosy miala dao ny asan'ny demony rehetra miala dao ny herin maisina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy naizanaiza misy an'ity olona ity afahany ianao amin'ny anaran'i Jesosy afahany ianao amin'ny anaran'i Jesosy miala io aretina andoha io miala io aretina maso miala io ohatrany aretinao amin'ny atoka ohatrany mampisiroziry ny atoka ty olona ity ny hypertension ny karazana gros cœur reo karazana diabète aretina mikika eo anatin'ny lalana manetsitsentsina mampafanimpanina miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy aretina avy amin'ny mosavy miala daholo amin'ny anaran'i Jesosy aretina avy amin'ny fahotana miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Jesosy tompo misy amin'ireo tolondreto ray tsy aretina mahazo azy fa voafatotro ny fahotana maro isan-karazany
voafatotra tena voafatotra miady lava izy mivady tena fenoteny ratsy ao an-trano mangataka famindrapo avy aminao atomara mba hanafana nyity tokantrano hanafana nyity ray hanafana nyity neny ato anatin'ny tokantrano tia ity tanora zazalahy na tanora zazalahy tia mafana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra anao a ny amin'ny fikasianao sady ity mpanomponao ity tompo amin'ny anara-maheran'i Jesosy misaotra tompo amen amen eny tompoko a dia miditsika ao anatin'ny votoatin'ny fandarana tsara foana ny manamarika pasteur Andry Alvarez fa amin'ity sabotsy fa 2020 ny volana marsa ity taona 2024 taona 2024 dia manana loha hevitra lehibe mahakasika ny resaka finoana ny famonjena reo asa mahagaga natao amin'ny tompo tsika hoe ahoana ny fomba inona ny reny zavatra natao amin'ny tompo reny ho resantsika amin'ny asabotsy ho avy izao eto amin'ny temple de la foi eto bypass eto amin'ny lettre frère eto Refanabotjanary ary eto amin'ny Jerusalem Karobato ary manerana andreo trano fivavahana vaony olo koa eto Antananarivo sy ny manodidina izany pasteur zay no ela fa dia ela tsy azo andalovana nefa fandaotsika tonga dia hiditra ao anatin'ny famakinany tenin'Andriamanitra. Eny ary pasteur Romanina toko faefatra no vakitsika ao Romanina toko faefatra ndiny fahenina amby folo hatramin'ny faharoa amby roapolo. Romanina toko faefatra ndiny fahenina amby folo vakina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ho any finoana no andovana mba ho araky ny fahasoavana ato ny teny fikasana ho an'ny taranaka rehetra tsy ho an'izay amin'ny lalàna ihany fa ho an'izay amin'ny finoan'ny Abrahama koa dia ilay razantsika rehetra araka ny voasoratra hoe nataoko horain'ny firenena maro ianao teo anatrehan'izay ninony dia Andriamanitra izay mamelona maty tsy miantsony tsy misy tono misy ary na dia efa tsy nisy fanantenana aza dia nanantena ihany izy kanino mba horain'ny firenena maro araka ny voalaza hoe ho tahaka izany ny taranakao ary satria tsy mba nalemy finoana izy dia nihevitra ny tenany izay efa ohatran'ny maty sy ny fahafatesan-kibony Sara izay efa tokony 100 taona izy ary tsy nihananany amin'ny teny fikasan'Andriamanitra tamin'ny tsy finoana izy fa nampahiriziny finoana ka nanome voninahitra an'Andriamanitra ary natoky indrindra fa izay ny olona izay dia aina tony koa dia nisaina ho fahamarinany izany. Misaotra pasteur Alvarez. Ny loha hevitra lehibe izay ambaran'ity Romanina toko faefatra ndiny fahenina amby folo ity dia hoe finoana no andovana. Raha eto amin'izao tontolo izao dia be lehibe ny fomba entina andovana hoe zanaky-rano ianao dia mandova aizany atao tantaratasy mahampandovanao aizany fanambaram-pananana ny tombam-pananana ny acte de partage aizany kopianao maro be isan-karazany ny fomba entina andovana hoe tena nateraka marina ve anao sa tsy nateraka fa eto moa zany dia tantaran'ny Abrahama no resantsika pasteur andeha aloha fantaritsika hoe inona avy ireo karazana toetra angamba ilazantsika azy izay nampiavaka an'ity Abrahama ty. I Abrahama dia nanana piraitapo izy naora sy arana angamba izay raha tsy diso any fitady koa samy zanaky tera izy 3 mirahalahy dia nisy fotoana rehefa tao arana tao ry zareo dia netiny fiainany zareo tao netiny fiainany satria tao amin'ny tanàna tao hoe arana io dia tany mahavokatra efa afaka tany Babilôna izany tany amin'ilay oran'ny Kaldiana dia nifindramonina tao arana dia efa nanorom-ponenana tao izy tsy nieritreritra hiala tao tsony. Andriamanitra nefa nahita pasteur Alvarez fa tsy tokony farany eo ny tantarany ity Abrahama ity marina ve fa nazo aina izy tao dia ozy Andriamanitra manao hoe tsy maintsy miala ianao amin'ity zone de confort ty dia miovy ianao mandehany ianao miala eto amin'ity tanàna ny dadanao sy mamanao sy piraitapo aminao ty dia mandehanany amin'ny toerana izay asehoko anao dia atonga anao ho firenena lehibe ozy ny ten'Andriamanitra. Zany hoe zavatra voalohany zany nananany Abrahama pasteur dia izy tsara fifandraisana amin'Andriamanitra ka naheno ny feo an'Andriamanitra. Ilay rahalany anankiroa sy ny papany tsy naheno ny feo io fa i Abrahama naheno ny feo io. Ny antony dia tsara foana ny fifandraisan'ny Abrahama sy Andriamanitra naheno ny feony izy.
zavatra ray faharoa zay hita hoe misogadina be amin'ity tantarany Abrahama ty dia ilay fanapahan-kevitra na ilay décision nanana fanapahan-kevitra entitra izy hoe zay ny tenin'Andriamanitra miainga niaraka tamin'izay tenin'Andriamanitra zay foana ny tady io pasteur ny fahelan'ny fankatoavana dia mahaela ny valim-bavaka be lehibe ny olona tokony hotaina tamin'ny taona 2020 fa tsy mbola mieritreritra akatoy izy raha tsy amin'ny 2028 itoriteny io nefa faheniny foana ka ny fahelan'ny fankatoavana tompoko lasy tompoko vavy dia mahela tompoko ny tanan'Andriamanitra sy ny fitahin'Andriamanitra ao amintsika zero tsara fa vao niaingy vao naheno i Abrahama dia nandray décision izy niaraka tamin'ny vadiny manao hoe andaontsika reneny hiala eto amin'ity tanàna ity dia ho any amin'ny tanàna zay aseho an'Andriamanitra atsika zay zany zavatra hitako hoe nampiavaka an'ity i Abrahama ity zavatra fahatelo zay hitako hoe nampiavaka be mihitsy any ity Abrahama ity pasteur dia ilay finoana tao anatiny ilay finoana tao anatiny zany hoe ny tena fantatry Abrahama mihitsy ilay tenin'Andriamanitra manao hoe fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra raha tsy amin'ny alalan'ny finoana zay ihany zany no na dia mbola tsy nivoaka azy zay antalatsoratra masina zay dia nanana finoana mivaivay tao anatiny tao ity Abrahama ity pasteur mbola misy dingam-ponoana maromaro moa zany resantsika rehefa avy eo fa ilay dingana nataony Abrahama aloha hoe fielana teo amin'ilay toerana aloha zany azonao dia efa finoana sady zay zavatra zay fa mbola ho resantsika le famombany Sara rehefa avy eo zany hoe nisy dingam-ponoana teo ny fielana tao amin'ilay toerana tao arana dia efa finoana zay fa nefa finoana tsy nahazahoany taranaka finoana tsy nahazahoany taranaka fa misy dingam-ponoana zay ataoko hoe nananan'ity Abrahama ity izay nahazahoany taranaka indray avy eo pasteur Alvarez satria zay moa no voalazany tenin'Andriamanitra eto manao hoe koa finoana no andovana mba ho araka ny fahasoavana atao ny teny fiasana ho amin'ny taranaka rehetra tsy ho amin'izay amin'ny lalàna ihany fa ho an'izay amin'ny finoana ny Abrahama koa dia ilay razantsika rehetra zany hoe raha vao miresaka finoana zany ianao dia i Abrahama ny tarafinao ao anatiny izay rehetrarehetra izay pasteur Alvarez zay finoana zay tokoa pasteur dia azo lazaina hoe tena fototra lehibe atao anatin'ny baiboly ary zao voalazany tenin'Andriamanitra ny amin'ny Romanina any pasteur Hébreo zafady hoe zay rehetra manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mazoto mpamarisoa zay mazoto mitady azy ny finoana zany dia azo lazaina hoe zavatra anankiray mahatonga atsika ahita ny voninahitr'Andriamanitra raha mino ianao zany dia mahita ny voninahitr'Andriamanitra fa raha tsy mino zany ianao dia tsy mahita ny voninahitr'Andriamanitra ny finoana dia azo lazaina hoe fitahina avy amin'Andriamanitra izy io pasteur satria ozy ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny Romanina 10 hoe ny finoana dia avy amin'ny toriteny ary ny toriteny dia avy amin'ny Kristy zany hoe ny finoana zany dia voarainao rehefa mandre tenin'Andriamanitra ianao tahaka ilay voalazana teo pasteur i Abrahama rehefa nandre tenin'Andriamanitra dia nino izy pasteur manaiky izy fa zany tenin'Andriamanitra henony zany dia marina manaiky izy fa zany tenin'Andriamanitra henony zany dia tsy namboamboarina tsy nanamafonifony izy tsy nanamafonifony izy hoe zany koa hoe dia marina fa le tenin'Andriamanitra heninao dia ekenao fa marina ohatra pasteur ndray ohatra tsika rehetra zao tsisy nahitany zany hoe Jesosy zany nomboana tamin'ny hazo fijaliana tsika sy anao ara samy tsisy teraka tamin'izany fotoana zany fa manaiky koa sika hoe ny tenin'Andriamanitra dia marina hoe na dia tsy hita maso tsika aza hoe nomboana tamin'ny hazo fijaliana Jesosy dia ekentsika fa marina zany sady nisy zany dia mifanekentsika zay fa marina hoe maty amin'ny hazo fijaliana Jesosy dia lasa raisitsika ny rany lasa mandray ny herin'ny hazo fijaliantsika sady nitsangana tamin'ny maty Jesosy ozy ny tenin'ny tompo hoe raha tsy natsangana Kristy dia foana ny finoantsika manaiky tsika hoe nitsangana tamin'ny maty Jesosy marina tokoa hoe nitsangana tamin'ny maty Jesosy manaiky an'izay tsika dia tonga le finoana zany avy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra zany hoe rehetra misy olona anankiray ohatra pasteur marary izy ohatra dia mila maheno tenin'Andriamanitra izy hoe misy fanasitranana misy zany vehivavy 12 taona zany nitsidra 12 taona zay fa
tsy nahatsangana antsony nandany fananana tamin'ny fitsaboana fa tsy netsitrana fa rehefa niteny izy anakapo hoe kasiako ndeha ho kasiako ny somotra viavin-daman'i Jesosy a fa rehefa voakasiko io a dia ho sitrana. Dia izy niteny an'izany a, izy niteny hoe ho sitrana io a, namparezy ny tenin'Andriamanitra izy paster hoe raha mihinanao dia hitanao voninahitr'Andriamanitra. Dia efa hitany sahady, efa hitany sahady izy a, efa mitsangana, efa hitany sahady izy a, efa amin'ny forme tsara, efa hitany izy a, efa tsy le malazolazo tsony izy amin'io fotoana io a, mbola ao anatin'ny aretana. Fa nin'ny tenin'Andriamanitra izy, nin'ny tenin'Andriamanitra izy hoe ny finoanao no mavonjy anao raha mihinanao dia hita voninahitr'Andriamanitra. Efa ekeny ny fahamarinana izay tenin'Andriamanitra zay. Dia misy olona ohatra mandre an'izay tantara zay, dia mbola mandre tantara fanasitrana hafa ihany koa izy hoe nisy zany zanakavaviny Jairo zany narariko ny 10 taona efa leo mpialanany mihitsy a, dia efa eninao verimberina foana zay fanasitrana an'izay. Dia tonga ho azy ao anatinao le finoana hoe ay ve rehefa mivavaka ianao e, ay ve rehefa mitokiny io tenin'Andriamanitra io ianao e. Dia zay fanasitranana ienonao tamin'ny tenin'Andriamanitra hoe dia mifindra aminao ka na marary ianao a dia ho sitrana. Raha olona marary no hoentinao mavaka dia ho sitrana iny olona hoentinao mavaka iny. Zany hoe lay zavatra ienonao anatin'ny baiboly zany a, rehefa ienonao matetika ilay izy rehefa misy ekenao fahamarinany a, dia ohatra misy sary hitanao zany hoe sitrana sady ianao a, efa ohatrany efa misy zavatra voarainao sady zany a, dia tanteraka aminao izy ohatra hoe miresaka fitahina ohatra paster, resaka fitahina ohatra hoe fitahina resaka hoe tany ohatra, dia mahita ao anaty baiboly ianao hoe misy azany zanak'Israely voaka tany amin'ny tany Egypte zany a, nampanentana an'Andriamanitra omena tany a, dia efa ohatrany hoe manana problema na tany ianao amin'io fotoana io a, dia mieritreritra an'izany tany zany ianao. Anatin'ny baiboly ato misy resaka tany a, dia ohatra miverimberina aminao le resaka tany a, dia hoe akasitran'Andriamanitra ny hitahinanao a, ny marina ndovany tany ozy ny baiboly a, dia mitambatavatra le tenin'Andriamanitra eninao matetitetika izy a, tonga ho azy ny finoana hoe ay zay ny tenin'Andriamanitra tahina zany. Zany hoe le zavatra eninao amin'ny tenin'Andriamanitra, le zavatra ambarany tenin'Andriamanitra verimbery ao anatin'ny sofinao, dia ekenao ny fahamarinana l'izy a, raisinao l'izy. Tandremo nefa paster fa ny finoana dia tsy avendranana, ny finoana dia tsy bado. Aloha ataoko amin'ny teny frantsay hoe ny finoana dia la foi est intelligente, zany hoe mahalala zavatra, maharani-tsaina, matakatra tsara ny finoana. Ohatra hoe mino zao a, fa raha isotro-pozona zao dia tsy ho faty a, tsy vendrana be ohatr' zany ny finoana. Fa ny finoana dia manana fahatakarana, manana tsilo-tsaina, manana fahalalana tsara, ary zay no ilana mahay mianatra tenin'Andriamanitra, satria ty tenin'Andriamanitra ty mampisokatra saina izy ty. Ny finoana zany dia miaraka amin'ny faranita-tsaina, miaraka amin'ny fahatakarana. Ohatra hoe na dia be finoana tahaka ny ahoana azy ianao a, dia raha misy tobila mirafarafa be avany a, dia mila mitandrina ianao hoe mila mitandrina sao dia voadona tobila fa jereko tsara ny akavizy-akavanana mipita amin'ny passage de piéton a, dia tsy tratra ny loza zay. Fa ny finoana tsy hoe olona manaonao foana hoe raha mino ary zany ianao dia zao aza miasa ianao fa tonga dia mipetraha ohatrano tsy zany ny finoana ka, tsy zany ny finoana. Fa ny finoana maranitsaina, matakajavatra, tonga ho azy le fahalalana, manaiky ny fahamarinana tenin'Andriamanitra, ary io zavatra eninao sy ambarana tenin'Andriamanitra aminao io a, dia tonga aminao io a paster. Eo amin'ilay andininy fahavalo-ambin'ny folo teo dia ohatsy izy hoe arina dia efa tsy nisy fanantenana azy, dia nanantena ihany izy ka nino mba ho rain'ny firenena maro araka ny volaza hoe ho tak'izany ny taranakao. Ary satria tsy mba nalemy finoana izy dia nihevitra ny tenan'izay fa ohatran'ny maty fa efa tokony ho 100 taona izy sy ny fahafatesan'ny kibony Sara, ary tsy nianana ny amin'ny teny fikasan'Andriamanitra tamin'ny tsy finoana izy fa nampaherezy ny finoana ka nanome voninahitra an'Andriamanitra. Mazava be zay teny zay a hoe na dia efa tsy nisy fanantenana azy, zany hoe te ampaheran'reto olon'reto zany pasteur hoe angamba ianao amin'izao fotoana izao nanambady, dia rehefa nanambady ianao dia ozy izy ny mpitsabo anankiray manao hoe tsy possible ntsony ny iterahanao satria mety misy antony manokana ara-pahasalamana. Dia mitovy amin'ny tantarany Abrahama mihitsy hoe na dia efa tsy nisy fanantenana aza dia nanantena ihany izy kanino. Sa zany mampahery anao raha nabavy hoe mety hoe tsy afaka miteraka ianao izy ny dokotera, dia
afaka manantena ihany ianao zany ka mino raha tena mpanompon'andriamanitra tena mpino resako eto angamba ianao am'izao fotoana zao mety hoe tena am'izao moa pastera tsisy olona tsy mikaikaika zany am'ty resaka vidim-piainana miakatra te eo ny vidim-bary mahatratra 500 am'zato sy arivo ny kapoka eo ny lafim-piainana rehetrarehetra zany miakatra daholo na ny vidin'ny jiro na ny vidin'ny rano na ny ofatrano ny rehetrarehetra zany miakatra daholo nefa ny vidin'ny vola vahiny koa ny vola vahiny miakatra fa ny tsy miakatra zany zao de hoe ny karama ny vola miditra ny aposiny olona indray miena zany zao raha ohatra hoe mpivarotra le olona de miena ny tombony mpanao business le olona de miena ny tombony de tsisy nizy azonao an'ny lirana nefa hoe avy amin'ny anina mahatonga an'io na ianina mahatonga an'io raha nilitsy ianao ny fahorinao any aman'olona de marary fo am'izany eo zy le fitenenana fahiny fa zany pastera zany raha lasiana bavy malalany hoe mila mahafantatra ny sitrapon'andriamanitra karaha tantika tsisy fanantenana tsony ianao de mbola misy fanantenana ao zy ny soratra masina raha toka mino ilay olona pastera manoloana zany zavatra mitranga zany eritrereto hoe enina ny zanakao 7 na 3 ianao manofatrano na 2 millions nanao tsy hoe 2 millions raha voatra hoe 600 000 fotsiny pastera tsy mitovy ny ofatrano 600 000 tany amin'ny taona 2018 sy ny am'izao tsy mitovy marary amin'ny olona zany le elany zany 600 000 am'izao satria kely le fidiram-bola an'le olona kely lay miditra tsy mifandanja mihitsy zany la hoe tolotra sy tinady zany tsy mifandanja de raha miainy olona ianao de mahakely finoana ty fiainany ty mahakely finoana ny atafavoaka hitanao zao zay fomba fiteny zay mety hoe mandendeha azy fotsiny nefa tena zay mihitsy le zava-misy ary zany ny ampy ny ampianarantsika finoana amin'ny asabotsoary zao mba tonga le finoan'le olona ray zany atakatra satria ny baiboly de milaza manao hoe ny marina ny amin'ny finoana no velona raha am'izao zany ianao fiainana tena sarotra tena mafy zao tsy ampy ny finoana ao anatsika tsy ampy ny finoana tena milentika hoe izy ary no eteranao eteritra amin'izy mampiletika io fa de ny zava-dehibe fotsiny pastera de le tenin'i jesosy ozy ny tsy tenin'i jesosy azabaty fa tenin'ny apôstôly paoly any am-bokin'ny Hébreu 13:8 manao hoe fa jesosy kristy ny tsy mivoamaly seigneur mandrakizay zany hoe jesosy zany tsy miova jesosy tsy miontsina eo anatrehan'ny vidim-piainana tsy miontsina eo an'ny toejavatra sarotra tsy miontsina eo anatrehan'ny toejava-misy jesosy mbola velona foana jesosy eto am'ty romana 5:20 dia ambaran'ny baiboly hoe tsy mba nalemy finoana izy na de nyhevitra ny tena ny ohatra ny maty azy fa efa tokony ho zato taona izy sy ny fahafatesan-kebony sara zany hoe zavatra impossible ny amin'ny bebe sara sy ny any dadabe arano efa tsy afaka miteraka tsony zany raha ny lalàna ny natiora zany ay mo nisy olona 9 taona zany hoe mbola iteraka zany pastera fa ambara soratra hoe finoana zany hoe ilaina zany raha lasiana bavy ny matanjaka ny finoana tsy mahazo malemilemy zany pastera tsy mahazo malemilemy ary ianao raha vao ohatra ianao zany ka matanjaka ny finoana ao anatinao ianao malemilemy finoana io ianao ohatran'ny be revitra eo tena milaza amitsika fa misy varavarana mahagaga tena azon'andriamanitra sokafana foana pastera misy varavarana azon'andriamanitra sokafana foana tena mampahery amitsika mpijery n'ity fandarana ity hoe andriamanitra marina fa hitondratsika izy ho any an-danitra anomeantsika izy ny fiainana mandrakizay fa ireo teny fikasanao anatin'ny baiboly apetrao amiko ny fanahinareo rehetra ankino am' Jehovah ny lalanao de matokoa azy fataony tanteraka zany ankino am' Jehovah ny asanao de ho lavirary zay kasainao makanisa ty amiko ianareo zay miasa fatratra sy mavesatretana fa izany anomenareo fitsarana zany resaka zany resaka eto ambonin'ny tany resaka eto ambonin'ny tany zany ahoana ny fomba anatanteraka an'izany tsy maintsy raisinao amin'ny mokondohan'ny finoana zany pastera resaka finoana zany fa raha ohatra zany tsika ka tsy mino nefa mba mivavaka de tena milaza amitsika hoe sepotra sy reraky ny ady tsika raha ohatra zany
kelikely ny finoana ao anatsika zany ny tena hoe modely tsara mihitsy ny any tantarany Abrahama hoe tsy mba nalemy finoana mihitsy Jesosy fa nampahireziny finoana ary za mahatonga baiboly miteny manao hoe finoana no andovana afaka mandovy ianao zany any Abrahama satria ao amin'ny Abrahama ny le misy an'le fitahina koa paster ny fitahin'Andriamanitra zany natotony ao amin'ny Abrahama de afaka mandova ny Abrahama tsika no ny amin'ny finoantsika ny Jesosy Kristy tompo ao amin'ny Galatiana 3:7 Deus ny soratra masina makasika an'ireo fitahiny Abrahama io ny 9:12 mba avakiko kely amin'ny anaran'i Jesosy teo ny soratra masina hoe ny 9:13 Kristy navitra anay tamin'ny ozony lalàna sady tonga voaozona monjy anay izy fa voasoratra hoe voaozona zay rehetra miantona mihazo mba ho tonga mijenkolisa ny fitahina ny Abrahama ao amin'ny Jesosy Kristy ary mba ho raisitsika amin'ny finoana raisina amin'ny finoana ozy ny teny fikasana ny amin'ny fanahy zany hoe ilay fitahina ny Abrahama ao amin'ny Jesosy zany de raisitsika amin'ny finoana tsy tafavoaka ianao zany raha ohatra pastera ka tsy mino zay voalaza amin'ny baiboly tsy mino zay voalaza amin'ny baiboly ny finoana metsika eny angamba le définition n'le finoana pastera hoe mamerindesona sady mamerindesona kely tsika no mametoko sy andiny maromaro ny pino de ozy ny soratra masina Hébreux 1:12 hoe ary ny finoana no fatokina ny amin'ny zavatra tenaina fanehoana ny zavatra tsy hita fatokina amin'ny zavatra tenaina fanehoana ny zavatra tsy hita zany hoe mahatoky ianao ny amin'ny zavatra atenainao de mahatoky an'izany ianao mahatoky an'izy tsy mahatoky an'ilay zavatra ho avy fa mahatoky an'Andriamanitra fa omeny lay zavatra ary mifaharoa de hoe fanehoana ny zavatra tsy hita zany hoe ny zavatra tsy mbola misy zavatra tsy mbola hitanao de ohatrany efa eritreretinao tahaka ny misy zay le hoe finoana zay ohatrany ahoana moa zany hoe fanehoana ny zavatra tsy hita zany eo am'resaka taranaka foana ny de anoizatsika ny fijoroana vavolombelona na fampianarana zany ohatra raha momba tsy miteraka ohatranareo mivady ny atao hoe fanehoana ny zavatra tsy hita zany hoe tsy mbola hitanareo le zanaka roa lahy na zanaka vavy de atao fitahaka ny hitanao sady mandehana vidy berceau kely de i berceau kely io asio lamba mangamanga kely satria raha lahy kely hono zany de hoe mba mangamanga kely raha vavy kely de mavomavo kely ka mataoko hoe tsy de mampaniny zany tsisy idirany fampotsampony hoe lamba mangamanga kely sy mavomavo kely kosy fa mba hoe mba fomba malagasy zany tsy de tsy ratsy daholo rehefa fomba malagasy de azonao atao zany hoe vidy berceau kely de fa zay le hoe fanehoana ny zavatra tsy hita jereo ny pasterany raha tsy manana fiara le olona de ilaina miresaka momba ny resaka fiara io zany mihitsy ilaina zany momba ny resaka ny fiara io matetika ma tsy ny olona anankiray rehefa tsy zavatra anatin'ny tokantrano de miresaka momba ny trosa de mifamaly de gidragidra foana ny fiainany de miresatresaka zavatra negativa foana zany fa azo atao tsara no miresaka hoe aiza ny lakilean'ny V8 ohatra aiza ny lakilean'ny Rexton aiza ny lakilean'le sprinter lavabe iny sao de hitanareo raka izy zany le finoana raha olona tsy mino zany zao de mirediredy zao tsika zao miresaka an'zany fa tena zany mihitsy io resaka finoana io raha ohatra ianao zao anao trano de ataovy plan resaka finoana ty zay le fanehoana zavatra tsy hita manao plan ianao de firy étage ny ilainao de apetrao eo lay asio garagena fiara eo tokotany de asio sarina gardien kely mipetraka eo tanteraka zany paster tsika mampianatra an'izany tsy hoe zavatra ny tany be hoe zavatra aranovy zany évangile de prospérité mampianatra finoantsika de tsy maintsy zany ny zavatra mitranga zany rehefa hoe mampianatra zavatra finoana satria ny finoana de asa lafanaho anaty zay miteraka zavatra hita maso jereo tsara ny hoe Andriamanitra ozy ny bokin'ny Hébreux manao hoe finoana no afataratsika fa ny tenin'Andriamanitra nanaovana an'izao tontolo zao ka de tsy zay zavatra miseho nanaovana an'izao tontolo zao fa ny tenin'Andriamanitra zany hoe na de Andriamanitra zany tamin'ny alalan'ny teny de nisy zao tontolo zao teny tsy hita maso fa le zavatra nivoaka avy tamin'ny alalan'ny teny hita maso de ohatr'izay le finoana zany hoe za zao zany raha miteny tsy hitany masoko le teny fa mivokatry lay teny mpinoana ataoko hitany maso zay le finoana zay pasteur mbola veriko ihany tsy mirediredy zany fa tena teny mpinoana fa zany hoe le izy moa tsy de atao fanao loatra hoe io masony olona mety tsy mino fa
tena fampianarana manao pino mihitsy ty zavatra resako aminao ty mba tonga anao tena hoe iainao anatin'izay finoana zay amaky tenin'andriamanitra be lehibe paster makasika an'io resaka finoana io mba afatarany olona zany hoe na de jesosy aza de tena anisan'ny ngamany ataoko hoe dogma mihitsy na doctrine mihitsy ty resaka finoana ty ndao ny amaky tenin'andriamanitra ratsika matitoko fahelina ny andininy fatelopolo de ozy ny soratra masina eo amin'ny andininy fatelopolo tapany farany nampianatra momba ny resaka fanahina jesosy teto de ozy izy tsy maiky avay ianareo rokely finoana resaka finoana zay de eo amin'ny matitoko favalo andininy fafolo makasika an'ilay lehilahy kapiteny izy ty de ozy ny soratra masina fa tsy mbola nahita finoana lehibe toy izany aho na de tamin'ny Israely aza eo amin'ny Matthieu 8:26 de o jesosy nahoana saritahotra ianareo rikely finoana io tsy nanonona anaran'olona teto hoe nahoana no saritahotra nareo ry Jodas Iskariota na ry Petera na ry Masinda Joany fa hoe rikely finoana tsy resaka anaran'olona zany izy eto eo amin'ny matitoko fasivy andininy faharoa amby roapolo mantsy an'ilay zanaka vaviny zay de izy mantsy an'ilay vehivavy nandeha roa amby folo taona de izy manao hoe matokiry zanako vavy ny finonao ny efa nahasitrana anao jereo tsara azavaiko tsara ny finoanao nefa nahasitrana anao tsy ny tena izy manao hoe ny fiangonanao no manja indrindra nefa nahasitrana anao na ny décoration ny fiangonanareo de tena nafarana vany Dobay nahasitrana anao na ny toritenin'ny paster anareo mirefitrefitra na nasinany somary mifangaro teny frantsay teny anglisy espagnol kely nahasitrana anao na ny ao amin'ny filazantsarany marika toko fahafolo ny andininy faharoa amby dimapolo de ozy ny soratra masina mandehany ianao ny finonao ny efa namonjy anao de ny ahiratra niaraka tamin'izay ny masony ka nanaraka an' Jesosy teny an-dalana izy Bartomeo jamby tompoko Bartomeo eritrereto hoe Bartomeo efa jamba teo fa nandritra ny taona maro be tena nandritra ny taona maro be de nieritreretinao fa tsisy olona mpitsambo ve mba nieritreretra mba hanasitrana amin'ny Bartomeo efa nialana eny ny fianakaviana nandalo vola ny fianakaviana be de be ihany koa ny mpivavaka efa nivavaka ao an'io teo fa sangy zao tamin'ny fotoana nandalovan'i Jesosy Kristy tamin'ny fotoana nandalovan'i Jesosy de io volazan'ny tenin'Andriamanitra io hoe ny finonao no efa nahasitrana anao raha tsorona amin'ny teny mahitsy zany pasteur Alvarez de manana ny lanjany lehibe eo amin'ny fivavahana kristianina ny resaka finoana averimberitsika eto ilay teny manao hoe fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao mihitsy azahoana sitraka amin'Andriamanitra tsisy ninonina azonao eo anatin'Andriamanitra zany raha tsy manam-pinoana ianao amin'izao fotoana zao angambany tsy haiko hoe inona ny toerana misy anao tsy anasa ve anao maty ve ny fiainam-panahinao maty ny arabolanao ny fiainam-pitiavanao tsy mandeha amin'izay lohan'ny tsony mihitsy ny fiainanao amin'ny ankapobeny aza lozana amin'ny tanolika ry havana aza lozana manome tsinny hafa aza lozana mitomany aza manilika ny tsy fombiazanao amin'ny hafa hoy ny amin'ny anina na tonga an'izao tsy tompoko anio ianao raha ianao mino randroany ianao mino ny finoana zany mantsy paster misy hetsika koa le izy ny finoana zany tsy hoe tena mino arangava tena de atory am'izay raha fa mino fa ny finoana zay natonga anaram-pianatra tsara le tantarany Abrahama tany am-piandohana hoe i Abrahama tompoko i Abrahama de nandreny feo an'Andriamanitra tsy nitovy an'ireo rahalahandreo de avy eo izy nandray décision niaina tamin'ny fankatoavana ary avy eo nanana n'ilay finoana tao anatiny am'izay zay niny nampiavaka ny Abrahama paster eritreretinao any amin'ny fahazato taona ny visa rangady mbola hiteraka ihany mamabe sara ary amin'ny fasivifolo taona re zavatra efa tsy possible ne zany paster fa ny zavatra tsy vitan'ny ataoko hoe ara-médicaly tsy vitan'ny diplôma tsy vitan'ny manam-pahefana vitan'ny resaka finoana io pasteur Alvarez ny finoana paster dia azahoana fitahina maro izay araka le teninao teo hoe finoana no andovana fitahina araka ny amin'ny Romanina toko faefatra io ny fitahiny Abrahama dia alovaitsika amin'ny alalan'ny finoana fa ny finoana koa nefa paster raha vaty kely zany le teny hoe ny tsy finoana dia mitondra problème ohatra hoe misy zavatra anankiray ohatra tsy hinonao dia lasa manana problème ianao ohatra
eto mahatsiaro le olona anankiray nahitany anesteziana nify voalohany indrindra pasteur de mba niteny zany izy hoe zaho ozy izy le olona nahitany anesteziana nify voalohany indrindra zaho ozy izy a de samy ame garantie anareo marary nifireo fa amin'ny fotoana anasorana ny nifinareo de asiana ny ty atao hoe anestezie ty ny nifinareo de tsy hoe nareo koa hoe nasorona ny nifinareo de izy aminareo a no anaika nareo marary nifireo anaiky fa asorona ny nifinareo a de rehefa tsy ndromoka amin'ny ty anestezie ty nareo dia tsy haindre marary a fa afaka ny nifinareo nareo raha tsy malala afaka kory nifinareo tsisy nanaiky ny olona rehetra pasteur tsisy nino ny olona rehetra tsisy nino mihitsy raha tsy efa ela be taty aorina lasa mbola niandry roapolo taona taty aorina vao natao amin'ny fomba ofisialy zay ny olona vao nanaiky hoe ay le anestezie zany a de anestezia nanify de tena rehefa nasorana nify dia tsy mandeha marary tokoa ny nify vokatry le tsy finoana zany de niahatra rety nify be de be ny olona maro amanarivony amanetsiny amataplisany vokatry ny tsy finoana fa raha niny izy tamin'ny voalohany hoe marina tokoa ty anestezie ty fa manala fanaintenana rehefa tsindromona rehefa niny izy a de nisitreka zay tombontsoa zay ohatra pasteur atao amin'ny tenin'Andriamanitra ato misy an'le mpanompon'Andriamanitra anankiray dadany Zakaria ny anarany a dadany John mpanao batisa rehefa nitoriny anjely anankiray izy manao hoe ry Zakaria hiteraka ianao ty Zakaria aizako e za ve de marina aizako de tsy izany ny tsy finoana zay ozy izy a de homony ianao zany hoe lasa misy zavatra narary ny aretany ka misy amitsika am'izao fotoana zao vokatry ny tsy finoantsika dia misy miahatra zavatra be dehibe fa ndao ino ndao anaika fa marina tenin'Andriamanitra pasteur ny finoana de mitondra fahasoavana andovana fitahina pasteur ny finoana de mitondra tokoa fahasoavana andovana fitahina pasteur Alvarez ary tena zay le izy a averiko indray mandeha lay tenin'Andriamanitra Romana toko faefatra andiny faharoapolo ty hoe ary tsy nianahana ny amin'ny teny fikasan'Andriamanitra tamin'ny tsy finoana izy fa nampahirezin'ny finoana ka nanome voninahitra n'Andriamanitra ary natoky indrindra fa izay n'olona zay de ainy atao tokoa mijereo tsara pasteur le teny tsy nianahana ny amin'ny teny fikasan'Andriamanitra zany hoe misy teny fikasan'Andriamanitra ao anatin'ny baiboly ireo teny fikasan'Andriamanitra ao anatin'ny baiboly reo a ohatra hoe mino an Jesosy tompo de ovonjeny anao sy ny ankonanao za zao teny fikasana raha ianao zao le olona hoe ianao rery no mivavaka de tsy mety voavonjy mihitsy ny vady aman-janakao de misy atramboarinao zany ny resaka finoana ao anatinao mino azy de ovonjeny anao sy ny ankonanao teny fikasana zao zay misy teny fikasana ao anatin'ny baiboly manao hoe hotahina ianao raha miditra ary hotahina ianao raha mivoaka hotahina ny vilia fanaova-mofonao sy ny asan'ny tananao sy ny aronao teny fikasana zao zay raha tsy mianahana le olona de ho azony zany teny fikasana zany pasteur be dehibe mihitsy ny teny fikasana ao anatin'ny baiboly ao teny fikasana momba ny resaka fanasitranana be dehibe ao ho anao zay marary tsy mitovy am'le zava-maniry anankiray moa ny anara le zava-maniry anankiray masitrana 152 maladie ngamba izay fa ny any Jesosy ndray tsy zay fa mamela ny eloka rehetra ary manasitrana ny aretina rehetra idiakapoka tamin'i Jesosy io de zao aza mianahana ny am'izany teny fikasan'Andriamanitra zany amin'ny tsy finoana fa ampahirezo ny finoana ao anatinao ampahirezo ngamba ny fanahiny feonao hoe enim-bolana sisy ianao de ho faty na fianakaviana ngamba mety nyteny zany na ina zao feo zao hoe meo sakafo zay tiny izy fa enim-bolana sisy de efa zay no anjara avelomany tena te anaitra atsika hoe velomiray aloha zany finoana ao anatinao velomy finoana ao anatinao hoe mbola misy azo atenaina pasteur ny finoana ao anatin'ireo tolonreto ary ny farany na miresaky tsika ny hitatsika ty le resaka famonjena ty pasteur ny tsisy nahitan'izany hoe rahan Jesosy latsaky zany tsika am'izao tonjato zao iny le film andresantsika farany iny le hoe Robert Powell le mpanao film iny azy araka ny teny pasteur Alvarez hoe efa lasa tsy salamasaina lasa mamy lasa misotro toka
rehefa nyteny izy aza mibavaka amiko tsy iny zany raha mahita an'le raha kely latsaka amin'le rangahy iny ianao de tsy iny zany le Jesosy na le hoe rangahy am'lay hoe la passion du Christ iny tsy reny zany tsy mbola reny zany atsika tsy nahita maso an'izany tsika tsy nahita an'izany io dia kapoka tamin'ny Jesosy zany hoe ahoana marina ny tena io samy manana ny fantikany azy fa ao ny hoe potipotika ao zao so fa ny zavatra azo antoka fotsiny de hoe ny diakapoka tamin'ny fanasitanana ao ihany koa ny amin'ny hoe nitondra ny otatsika izy sy nivesatra ny elikotsika zany hoe ny otatsika zany de nianjera tao aminy nentiny avokoa raha ny marina zany pastera raha raisina amin'ny finoana zay teny fiasan'Andriamanitra zay de ny olona anankiray manompo an'Andriamanitra tena nateraka indray a manandray an'i Jesosy a de tsy mianjera tsony ao anatina fahotana hoe mianjery ianao de avy eo mitsangana de mianjery ianao de mitsangana de mianjery ianao de mitsangana tsy zay tsony zany fa tena hoe voavonjy marina afaka marina tonga zanak'Andriamanitra marina lasa manana ny natiora-n'Andriamanitra marina zay mahatonga ny ten'Andriamanitra manao hoe raha misy olom-baovao de raha misy olona amin'ny Kristy de olona vaovao izy efa laza ny zavatra ataondreo fa tonga vaovao reo lasa olom-baovao ny fiainanao amin'ny ankapobeny de ohatran'izay le izy pasteur Alvarez fa tapitra ny fotoana atsika hotoizantsika indray amin'ny manaraka izay fotoana izay aza donoina fa ny asabotsy fa 5 ny volana marsa ho avy zao a de ampianatra anao mahakasika an'io resaka finoana io izahay eto Antananarivo moa zany tsika miainga amin'io a ary dia tena isy fiovoan-javatra lehibe mihitsy na ny fomba fijerinao ny baiboly fomba fijerinao sy fanomponao an'Andriamanitra dia isy zavatra ngeza be miova ao anatin'ny fianarantsika ny mahakasika amin'ny finoana io a izany eto amin'ny temple de la foi de bypass eto à Jérusalem Karaobato eto amin'ny 3 frères andrefa nambojanary no anatanterantsika io fotoana lehibe sy goavana io a izany ho an'Andriamanitra ny voninahitra aza donoina foana ihany koa fa ny alarobia fa 5 volana aprily no andro fankalazantsika ny Paska amin'ireo toerana anankitelo ireo fa rano ambavaka pasteur dia hijanona amin'izay tsika le vavaka sika raha eo dia misaotra anao zay satria nampianaranao ny amin'ny finoana misaotra sady tompo satria ny tsiraray avy izay nandre an'ity fandaran'ity amin'izao fotoana zao a de manana finoana ary finoana matanjaka finoana mahery finoana mafindra tendrombohitra finoana andovana fitahina finoana manasitrana finoana mamile fahasoavana be de be arak'izay ilay tsiraray avy aoko tonga ao anatinay tompo zany finoana zany ary misaotra tompo satria efa maharaisa ady ny tsiraray avy na izy na iza tompo a nandrea zany teny zany de efa misaotra satria mamile finoana ianao ary eo ka iseho zany finoana zany ary eo ka hitondra fitahina ho anay zany finoana zany ary eo ka hitondra fahasoavana be lehibe ahitana ny voninahitr'Andriamanitra zany finoana zany de dina amin'izao fotoana zao fanahy-tsy finoana miala amin'ny anaran'i Jesosy fanahy mampamafy atoka fanahy tsy manaiky ny tenin'Andriamanitra fanahy mpanohatra ny tenin'Andriamanitra miala zany amin'ny anaran'i Jesosy miala re fanahy ratsy rehetra zay misakana ny tenin'Andriamanitra natonga tenin'Andriamanitra tsy haniry natonga tenin'Andriamanitra tsy mitafapakany amin'ny tsiraray avy hoany zany fanahy-tsy finoana zany amin'ny anaran'i Jesosy fa hokanana finoana ny tsiraray avy ny marary amin'izao fotoana zao a de sitrana amin'ny anaran'i Jesosy ny momba de mitoejaza ary miteraka ny tsy mananasa de mahita asa amin'ny anaran'i Jesosy a ireo tsy naomby tamin'ny business hatramin'izay de hanomboka aomby amin'ny anaran'i Jesosy a ary ny kelikely finoana de tombo finoana sitrana ianao a aoko voatahy ianao a amin'ny anaran'i Jesosy a amen de zay ny fotoanantsika ry havana malala ny amin'iny fampianarana momba resaka finoana iny a tonga avy ianao misabotsy avy zao fa tena mpianatra anao misimisy kokoa zay mahakasika ny ziny a satria dia ao zany ny base ny atao hoe fifandraisana amin'Andriamanitra io ny fotom-pampianaran'i Jesosy a ao ihany koa ny azahoanao sitraka amin'Andriamanitra amin'io resaka finoana io a de samia hotain'Andriamanitra mahirezare tompoko iloma tompoko vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaiko anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fidorona vavolombelona maro no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandeha tantety mba asa
malaza be fa hoe niverindalana eveka omaly zany eo izandray zao nilazany zany aza manonofo zany ray aloha de tsisy satria zay efa vita fatodra tamin'i jesosy ainay tsara arseny voalaza amin'ny baiboly aza manome fitoerana ho any devoly tandremy matoritory varina ka tsy miambina fa ho avy hiditra tsy kelikely ry diable ary ny asa fitorina manao tsika ary vonina ny tena fanirina amonjy fanahan'olona amin'ny alalany ty gadona hafa kely ty no hideranay any jesosy kristy de mandry ve nieritreritrao odry inona ny olana jesosy nytorinay fa tsy ny anara-piangonana mpamonjy mora azo indrindra sady azo hitarainana izy ny lalana sy fahamarinana azahoana fiainana niakatra ny vidim-piainana zany hoe ny ppe1 amintsika kristianina io tsisy problème aza vao ny antony ary hoe satria ny fahasoavan'ny tompo gratuit afa ihany ho any miaraka amin'ny jesosy isan'andro zao ianao tsy maintsy mahazo kado tombonandro amin'ny zavatra atao rehetra tena il febo za manokana aloha tena afapo resy lahatra tanteraka aho tsary jesosy nanenenako mivitako taloha nandany andro tamin'ny zavatra maro tsy nahasoa ankehitriny zay ibebaka mafy mba mamela ozy izy nitarika safy iriko ny ananaty opo mitovy amin'ny joseph dafy pempesainy nefa nilaza fa hoe aza miafiafy amin'ny fanotonany fa ny fahasoavan'ny tompo rahalahy tsy misy alatsinainy na talata na zoma fa de manarakeny foana ny ainy fa ombiazana tsara kosy zany a tia ny secret tsy mila taratasy stylo na lakre mino aho fa fantapatatrao ihany le lakre jesosy kristy ve bien sûr assuré azo antoka no avy assuré ny dia tany fa ny tena afinaritra de ny any an-danitrany any an-danitrany ahoana fanganareo efa tany soratra masina no milazan'izany jauna 3:36 de milaza manambara manamafy misimisy fa izay mino ny zanaka no andovan'ny fiainana fa zay tsy mino kosa ny fahatezeran'andriamanitra ry no avy aminy